Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 15 jolay 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 16 jolay 2023 amin'ny 6 ora maraina. Fampitandremana momba ny alon-drano. Foana ny fampitandremana momba ny alon-drano any amorontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana ary atsimon'ny Nosy. Mbola hikorontana kosa anefa ny toetry ny andro any an-dranomasina any amorontsiraka atsimo atsinanana, afovoany atsinanana ary avaratra atsinanana noho ny fisian'ny alon-drano avy atsimo. Noho izany dia hanonja be na hahery ny ranomasina anio 14 jolay 2023 hatramin'ny alahady 16 jolay 2023 tolakandro. Noho izany dia hisy fahasarotan'ny fifamoivoizana na faharendrehana an-dranomasina. Ireo faritra voakasika. Fampitandremana miloko mena ho an'ny morontsirak'i Sava sy Diana. Ny haavon'ny onja dia 3 hatramin'ny 3,5 metatra. Fampitandremana miloko mavo eo anelanelan'i Taolagnaro hatrany Farafangana ary amin'ny morontsiraka atsinanana sy Analanjirofo. Ny haavon'ny onja dia 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Fampitandremana miloko maitso kosa any amorontsirak'i Fitovinany sy Vatovavy. Ny haavon'ny onja dia 2,5 metatra. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, hanorana amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 55 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohimara. Any Onjabe na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2,6 hatramin'ny 3 metatra, fa mety hidina 2,5 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Hisy alin-drano avy atsimo na atsimo atsinanana. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana vao maraina be sy ny tolakandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,5 metatra, mety hahatratra 3 metatra indraindray. Hisy alon-drano avy atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hisy orana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hihodina ho avy avaratra atsinanana any atsimon'i Farafangana ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia manodidina ny 2 hatramin'ny 2,5 metatra ary hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena. Hisy orana any amin'ny tapany atsinanana amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, fa mety hahatratra 45 kilometatra isan'ora manomboka ny tolakandro. An'Onjabe na hery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2,5 metatra, fa mety hahatratra 3 metatra any amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ary hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankaboa. Ho maina ny andro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Ho avy atsimo ny atoandro ka ho 19 kilometatra isan'ora ary ho avy atsinanana amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Any Onjabe na hery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2,6 metatra fa hidina miandalana izany rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjon'Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Tombanana hisy tandrifin-drahona manakaiky an'i Melaka amin'ny maraina. Hibaliaka ny masoandro any an-kafa. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ny tapany avaratra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa any an-kafa ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 19 kilometatra isan'ora ary ho avy atsimo ny alina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra any atsimo Morondava, 1 hatramin'ny 1,3 metatra kosa any an-kafa. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, mety arahina orana tandrifin-drahona rehefa manalavitra ny morontsiraka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby. Hisy orana tandrifin-drahona manakaiky an'i Nosy Be. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'i Tanjon'i Bobaomby sy Analalava ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia iray metatra.